Nahoana ianao manany aminy anina te izay ho anina sy hosotroina na ny aminy tenanao. Nahoana ianao no manahy ny amin'ny fitafiana dia izay ho tafiana? Na dia efa maro be dia sady hiova loko hatrany. Nahoana ianao no manahy ny amin'izay ho sotroina sy izay ho hanina? Ka manahy ny ampitso aoka ny ampitso hanahy ny azy. Nahoana ianao no manahy ny amin'ny aina sy ny tena teny andro iainanao nefa tsy mahay mampitombo ny andronao. Diniho ny voro-manidina izay tsy mitaona an-tsopitra fa Andriamanitra no mamelona azy. Diniho ny ahitra any an-tsaha izay tsy mamafy na mijinja, mitafy mihoatra noho Solomona. Tsy mihoatra noho ireny be fasakely finoana. Nareo na ratsy aza mahay manome zava-tsoa. Tsy maika ve ny rainareo izay any an-danitra no hanome maingoka rangatahana tody? Na hanome menarana rangatahana sandrano. Fa fantatry ny rainareo izay rehetra tokony ho anareo. Katsaho aloha, katsaho aloha, katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo ny zavatra rehetra. Katsaho aloha, katsaho aloha, katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo ny zavatra rehetra.